tenin'andriamanitra solika vitaiza. Fandaharana atolotry ny radio teny fiainana miaraka amin'ny fikambanana hira sy filazantsara. Fitarian-kevitra ho amin'ny fandiniana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara ao fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Dia misaotra n'Andriamanitra isika riavana raha mbola nomena antsika indray ny hanatotosa sy hanaraka ity fandarana ny tenin'Andriamanitra solika fitaiza ity eto amin'ny radio teny fiainana. Mba hahatonga fahasoavana hatrany ho antsika ny fanarahana ity fandarana ity ka azontsika miteny tahaka ny mpanao salamo hanao hoe amin'ny anaran'ny Tompo endre ny hamaminy teninao raha andramako mihoatra noho ny tantely atao ambavako aza. Salamo zany. Araka ny efa fantatsika sy nambara teto amin'ity fandaharana ity dia efa tafiditra amin'ny advento faharoa isika araka ny voafaritra ao miperikopany fiangonana dia ny fiangonana loterana malagasy zany. Dia isika hibanjina sy ankalaza ny fahatongavany Mesian'Andriamanitra hamonjy izao tontolo izao. Dia Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra teny tonga nofoka nonina tamintsika ary mbola tonga honina amintsika. Dia araka izany ny lohahevi-dehibe izay men'ny Tompo antsika araka ny voasoratra nandritra ty herinandro ty manao hoe Andriamanitra manangona ny olony. Rehefa zany ny foto-kevitra izay hitarihina ny fandiniantsika amin'ity andro ity dia ny hoe Andriamanitra manavaka ny azy. Andriamanitra manavaka ny azy. Koa raha lazaina feno sy ampifandraisina amin'ny lohahevi-dehibe na mandritry ny herinandro ny fahatongavan'ny Tompo na advento zany dia midika hoe Andriamanitra manangona ny olony ka manavaka azy. Andriamanitra manangona ny olony ka manavaka azy. Efitra roa tsy mifanipaka no azontsika handikana ny hoe Andriamanitra manangona ny olony ka manavaka azy. Ny iray na voalohany zay manao hoe Andriamanitra manavaka ny olony mba hanangonany azy dia milaza ny fikendreny sy ny fampiomanany ho amin'ny zavatra ho avy dia ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompo zany. Ny fiaviany indray ny miraho na tonga hakany azy dia araka ny voalaza amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany 1:20 zany. Amin'izany no ampakarany ny mirahona izay rehetra mino azy ary mitoetra raha teo ao amin'ny finoana ny Tompo. Izany dia araka ny fanambarana nataon'ny apôstôly Paoly tamin'ny roapinto Tesalonika manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo fa izao no lazanay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo. Isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo dia tsy mba hialoha izay efa nodomandry tsy akory fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arika anjely ary ny trompetran'Andriamanitra ka izay mahita ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha ary rehefa afaka izany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no hakarina hiaraka amin'ny hoeny amin'ny rahona hitsena ny Tompo any amin'ny habakabaka. Dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika. Tesalonika voalohany toko 4:1-10 ka hatramin'ny 7:10. Hevitra faharoa ny amin'ny hoe Andriamanitra manangona ny olony ka manavaka azy. Andriamanitra manavaka ny azy satria manangona ny olony tokoa izy. Milaza izany fa efa miroso andalana ny fanavahana izay ataon'Andriamanitra dia izy manamasaka ny olona ary ny olona tsirairay ho amin'ny lalan-tsafidiny mba hanafanganana ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompo ho aka ny olona izay azy dia ny olona izay azy marina tokoa. Ary dia mazava
miafatra sady baiko zany ampitondrain'ny anjely amin'ny lalany jaona apôstôly amin'ny apokalipsy manao hoe amin'ny anaran'ny tompo ary hoy izy tam'ile anjely zany tamin'ny jaona aza asiana tompo kase ny teny faminaniana amin'ity boky ity fa antombotra ny andro izay manao ny tsy marina aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy ary zay maloto aoka mbola hialoto ihany izy ary zay marina kosa aoka mbola hanao ny marina ihany izy ary zay masina aoka mbola hiamasina ihany izy. Apokalipsy 2:10 zany. Teny fanamariana indrindra ho amin'ny fanavahana zany ry havana zay manomana sy mitarika antsika ho amin'ny fibandinana ny fanangona an' Jesosy ny azy. Dia arak'ireo andiny tena manaraka sy mamarana ny boky Apokalipsy manao hoe amin'ny anaran'ny tompo hoy izay manambara ireo zavatra ireo ny tompo zany. Eny ho afaingana ho amen. Avia Jesosy tompo. Apokalipsy 2:20. Koa dia tanteraka eto ny fanambarana zay nataon'i Jesosy manao hoe ny ondriko miaino ny feko izy ary izaho mahalala azy ary izy manaraka ahy ary zaho manome azy fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy mandrakizay ary tsisy andrombaka azy amin'ny tanako. Jaona 10:17 sy 20. Aona tokoa ary ny amin'ny fihevitry ny olona ny teny manao hoe Andriamanitra tsy manavaka. Ny fandraisan'ny sasany io teny io dia hoe tsisy ho very ny olombelona rehetra fa ho voavonjy avokoa satria Andriamanitra dia fitiavana. Ary zany tokoa, ko aiza sy ahoana ho izy no isian'ny fitiavana manary. Ny fihevitra toy izany nefa dia mazava fa mety ho avy amin'ny fandrin'olona samy te ho voavonjy saingy rehefa zahana toetra kosa dia hita fa tena fandrika zay velarin'ilay ratsy dia ny devolo zany zay misy sandoka ny fahamarinana mba avoazany izay tsy mbola harisaina na mahalala ny fototra zay tena iorena ny famonjen'Andriamanitra dia ny finonan'Andriamanitra sy ny fandarana ny teniny zany. Ka misy tokoa ary tsy vitsy ny olona tsy te ho very kanefa tsy mety mino, tsy mety mibebaka, tsy manenina amin'ny ratsy nataony mba voavonjy azy. Andriamanitra hoe tsy manavaka olona, marina izy andriavako. Saingy ny tena dikany dia ny hoe toan'Andriamanitra zay tsy manavaka olona raha naneho ny faharipony mandefitra amin'ny mpanota mitaona azy ibebaka dia tsy manavaka olona koa izy na mizatavan'olona na manao fiangarana raha avy mitsara ny olona sy ny asa zay nataony dia araka izay safidipony ny amin'ny fanarahana sy ny fankatoavana an'Andriamanitra na tsia. Ary dia mazava tsara amin'izany ny tenin'i Jesosy manao hoe fa maro no antsoina fa vitsy no fidiana. Mateo 2:20 dia teny milaza fanavahana indrindra izany. Tony nilazan'i Paoly tamin'ny Timoty zany ny ara-panahy manao hoe amin'ny anaran'ny tompo fa ao an-trano lehibe ndio amin'ny tranon'Andriamanitra tsy dia fanaka volamena sy volafotsy ihany no ao fa fanaka hazo sy tany koa. Ny sasany homemboninahitra ary ny sasany halambaraka. Timoty 2:20. Fa Andriamanitra tianana ny tsara ary noho izany dia mizaha toetra ny olona sy ny asany na dia ny mino indrindra aza izy ary dia mahalala izay azy tokoa izy araka ny Timoty 2:7. Fa amin'izany dia marina sy tandrify indrindra ny teny soratra masina zay anteritsika eto indray manao hoe amin'ny anaran'ny tompo ny olona tsara no isehonao fa tsara, ny tena olo marina no isehonao fa marina, ny madio no isehonao fa madio, ary ny mpiolakolaka kosa no isehonao fa lalitsaina na miolakolaka. Dikan'izany dia Andriamanitra angika tsy aimbakainy sanatry izany na ho fitahana. Samina 2:20 teny manambara ny amin'ny toetran'Andriamanitra indrindra zany ry havana zay milaza fa Andriamanitra tsy tia ratsy, zay mahatonga ny fomba fitenin'ny mpitoroteny manao hoe Andriamanitra tia ny mpanota fa tsy tia ota. Fa ny marina mantsy dia tian'ny olona ny manao an'Andriamanitra ho arak'izay tiany heverana azy sy hanaovana azy dia arak'izay sitrapondry. Ary dia izany no antony nahatonga an'i Jesosy anontany hoe ataon'ny olona ho iza moa aho. Andriamanitra tsy mahazaka faharatsiana, tsy mahazaka fahalotona, tsy mahazaka fahalovana,
tsy mahazaka zay endrim-pahafatesana rehetra. Ahoana ho izy? Amin'ny anaran'ny tompo, fa ny mason'ny tompo dia mitsinjo ny marina ary ny sofiny mihaino ny fitarainany, fa ny tavan'ny tompo dia tezitra amin'ny mpanao ratsy. Salamo 4:12 raisina sy tonoan'ny Petera ty amin'ny Petera 1:7-12. Fa efa nampiteny mpaminantoko hatry ny ela ny tompo manao hoe tsy zakako izy, ny fivoriana masina haroaro ampaharatsiana. Isaia 1:7 zany. Ny faharatsiana dia tsy fahamarinan'ny olona zay tsy mety mibebaka miala amin'ny ratsy fanaony mba hahavelona azy. Ny fony zay mijiriziry hanota ihany ka hahafaty azy sy havery azy. Fa sarotra raha hamoramaraina tokoa ny amin'ny hoe manana ny tompo na manana ny Jesosy ho tompo, kanefa ny ota tsy hita ny mason'Andriamanitra ve fa tompon'ilay olona. Fa raha mitady ho hamarina amin'ny Kristy isika hoy Paoly, nefa ny tena tsika ho hita fa mpanota, mo mpanompo ny ota va Kristy. Sanatry izany. Galatiana 2:7-10. Arak'izany dia havahan'Andriamanitra ny olony mba hanangonany azy ho ao amin'ny fanjakany. Fitaomana antsika hiomana ho amin'ny fahatongavan'i Jesosy Kristy tompo amboninahitra tokoa zany ry havana, dia ny voninahitra zay niarahany nanana tamin'ny rainy araka ny tombavaka zay nataony manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary ankehitriny ray mankalaza ahy amin'ny tenanao, dia amin'ny voninahitra niarahako nanana taminao fony tsy mbola ary izao tontolo izao. Zany natoko 7:15 zany. Fotoany dehibe andrandray ny mino koa ny fiverenan'i Jesosy, ny fisehony amin'ny voninahiny indrindrindrindra, dia fampanantenana zay meny tenin'Andriamanitra zay fantatsika loatra manao hoe amin'ny anaran'ny tompo, raha iseho Kristy fiainantsika dia hiara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Kolosiana 3:7-12. Ary dia hoy koa Jaona apôstôly manantitra zany tendra manao hoe ry malala, ankehitriny aza dia zanak'Andriamanitra isika nefa tsy mbola naseho zay ho toetsika rahatry zay. Fantatsika fa raha iseho izy dia ho tahaka azy isika, fa ho hitatsika izy dia izay tena endriny tokoa. Jaona 1:7-2. Fa ny fisehoan'Andriamanitra amin'ny olo malalany dia ny fanovana endrika azy hitovy aminy indray araka ny planin'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Kanefa dia ampin'ny tompo izany manao hoe ary zay rehetra manana zany fanantenana miorina amin'izany dia manadio ny tenany mba hadio tahaka azy. Raha nampitenen'ny Jaona apôstôly izy amin'ny Jaona 1:7-13. Fa voasoratra hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahita ny tompo. Hebreo 12:14-12 amin'ny fandika-kevitra hafa dia lazaina koa zany manao hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hitany tompo, zany hoe tsy jereny, tsy fantany ary tsy manana anjara aminy, araka ny teny Jesosy manao hoe indrisy diso fantatrika loatra tsy fantatro ny anareo miala amiko izy. Ary dia marino ny tompo zany fa izay mino ny zanaka ho izy manana fiainana mandrak'izay. Jaona 7:7-13. Ary dia noho ny amin'izany fanavahana zay ataony zany no ampiomana ny tompo ny olona rehetra tsy ankanavaka manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, indro avy faingana aho ary eto amiko ny famaliko, mba hamaliko ny olona rehetra araka ny asany. Izaho i Jesosy no alfa sy omega, ny voalohany sy ny farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Sambatra izay manasa ny akanjony mba hanana ny fahefana amin'ny hazonaina sy hiderany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Fa any ivelany ny alika sy ny mpanody ratsy sy ny mpijangajanga sy ny mpamon'olona sy ny mpanompo sampy ary zay rehetra tilainga sady mandainga. Izaho Jesosy naniraka ny anjeliko hanambara aminareo reo zavatra ireo ho an'ny fiangonana. Izaho nosolofo sy taranaka Davida ny kintana mamirapiratra fitarika andro. Ifanasy ny ampakarana manao hoe avia, aroka izay mahare anao hoe avia, aroka ho avy izay mangetaeta ary izay mety aoka izy sotro maimaim-poana amin'ny ranonaina. Apokalipsy 2:12-17. Mandeha riavana fehezitsika zao afatra mampiorina ary mampitandrina tokoa antsika izao ny amin'ny famonjen'Andriamanitra amin'ny fiaviny. Andriamanitra sanatria tsy manavaka olona,
fa manavaka kosa ny ratsy sy ny tsara. Fa iza no miakatra ny tendrompohitry Jehova ho ny mpanao salamo, ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na amin'ny anina hamitaka. Handray fitahiana avy amin'ny Jehova izy, ary fahamarinana avy amin'Andriamanitra ny famonjena azy. Salamo 4:7-5. Toky lehibe no efa meny Jesosy Kristy tompontsika ho antsika, dia izay rehetra mino sy manaraka azy, fa hoy izy: handeha amboatra fitoerana ho anareo aho, ary handeha amboatra fitoerana ho anareo aho, dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko, ka izay hitoerako no hitoeranareo koa. Jaona 4:20-7. Ho avy tokoa Jesosy havana, hakany azy toy ny vady ampakarina ka manomana antsika sahady, hitafy ny akanjom-boninahitra izay omeny ny olony izay mino azy. Fa voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo, izay no nitendreny no nantsony koa, ary izay nantsony no ny hamarininy koa, ary izay no hamarininy no nomeny voninahitra koa. Romanina 9:7. Dia isaorana ny Andriamanitra noho ny famondram-pony izay mbola ampaharetany amintsika ry havana, mba azotsika miomana tokoa amin'ny fahatongavany, dia isika hiaona aminy, mba hiditra handova ny fanjakany be voninahitra ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sady mpamonjy antsika mandrakizay. Amen. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny radio teny fiainana miaraka amin'ny fikambanana hira sy filazantsara. Fitarian-kevitra ho amin'ny fandiniana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara ao, fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaiza.